Ie, dia atao anatin'ny défi indray tsika ty amin'ny Ankorondrano aloha zany misy anay ty amin'ny village de jeu ty a, dia anontany tsika hoe iza ny renivohitra États-Unis, dia zay mavaly an'izay a tonga dia mahazo le 5000 ariary, fa to dia tapohantsika izy afa-tsy ampomaniny. Ndao tonga dia izy ohatry amin'ny ritsy andriny, ndao haingana tonga dia anontaniantsika aloha izy. Salut, salut daholo a, salut a, salut, salut daholo zoky. Dia ahoana, fantatrao ve iza ny renivohitra États-Unis zao? Tena tsy fantatro. Tena tsy fantatrao mihitsy? Tsy fantatro mihitsy. Afaka miteny ianao hoe izay ao anatin'ny sainao, mena 5 segondra ianao. Le izy moa renivohitra hoe? Ay, renivohitra zany ohatra hoe eto ta Madagasikara zao dia Antananarivo. Ay. Eh. Tsy États-Unis mety hoe aloha eritseritra kely. Tena tsy hitantsika tsy hitantsika Tena hoe ohatsa tsy hitako zay hoe malala toerana. Tampoka be koa izy Tampoka be zany, dia zay. Ok ary, ok ary, fa ino moa zany ty sambosy ty, viande ty? Sady milay aloha sambosiny zoky aloha, fa aloha hohanina ihany, dia ndao hijery olona hafa indray aloha isika e, dia sady milalao ihany. Ok zoky a, mazotoa ary. Tery tonga dia hitady olona hafa indray aloha isika zany, fa tonga dia raikitra fa eh misy madama dona fandehany milamina. Milamina tsara. Tonga dia anontaniantsika izy iza ny renivohitra États-Unis. Tsy haiko zany. Ah, tonga dia izay ao anatin'ny saina ao, mena famindram-po ary to dia miteny anankiroa ianao, dia raha mamarina an'ilay valin-teninao anankiroa dia lasanao ilay 5000 ariary. Tero. États-Unis? Ein. Renivohitra? Izay ao anatin'ny sainao fotsiny, to dia teneno fotsiny izay ao anatin'ny sain'i madama. Aza madama manja kely io ve dia mody tsy te hiteny indray izy, fa izy sary kenatra be izy fa mody. Tsy mianatra fa sarotra be ilay fanontaniana États-Unis. Renivohitra États-Unis. Amerika ve? Dia? Amin'ny teny ao ary ny teny farany sisa. Valiny iray farany ary sisa. Hein, iza le te renivohitra États-Unis rangahy ty rangahy mameho valiny rangahy aloha zay, fa zay ne tsy mba zay koa nge tsy mahay e. Teniteneko fahatany any a. Sao dia marina ihany ko tsy fantatsika an. Renivohitra États-Unis. Ah, États-Unis. Tsy libanais kosa aloha e. Eropa. Tsy Eropa. Ao miteny farany kely io sisa. Meko famindram-po. Farany sisa. Nareo rangahy ataonareo sarotra be le izy a. Tsy sarotra kosa anao a. Ok ary, dia manaraka zany ampilalaoviko avy indray, ataoko mora dia vao mbola tsy mahay amin'izay dia ok. Ok. Terre tonga dia hitady olona hafa farany isika. Dia mino kosa rangahy fa hainy ity e. Za sûr amin'izany mihitsy, zavatra efa hitako amin'izao orana izao fa misy fahasoavana milatsaka tso-drano to dia hainy ity. Ndao ary tonga dia hitady olona isika. Iny zoky, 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 salama, mandeha tsara ny akondro? Hay mandeha ka. Hein, tonga dia fanontaniana avy hatrany, iza ny renivohitr'i États-Unis? Ny renivohitr'i États-Unis? An? Washington. Ary tena i zoky ilay izy a. Atao mafimafy amin'izay ny mpijery tsara dia amin'izay. Washington. Iza? Washington. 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 Ok ary. Azon'ny zoky izany ilay izy dia lasa aloha an. Ady mitady an'ilay vola ihany aloha e. Ataoko aiza ilay vola, fa eo mitady an'ny zoky mihitsy ilay vola hoe omena anazy hono a. Dia omentsika anazy izany ny vaints a. Dia ok, dia mazotoa mivarotra akondro. Ok ary e. Ahoana, andia kely tsika dia sady maresy anao dia ahoana? Ok zoky e, mazotoa rangahy. Ok, amin'ny manaraka indray. Ok ary. Zay zany e, azon'ny zoky ihany moa zany ilay izy a, dia nisy nahazo ihany ilay défi ny farany, fa tena efa nitady mihitsy aho iza nahazo an'ilay izy, dia nisy nahazo ihany ilay izy a, fa tampotampoka moa zany ilay izy. Dia zay a, amin'ny manaraka rehefa mifanena aminay a, dia miteny fotsiny hoe zay ianao dia fiaraka Mickaël na mahita an'i Gracia koa nareo, dia azonareo atao tsara mihitsy ny miara-milalao amin'zareo, fa zay aloha no mahakasika an'iny a, ny renivohitra Etazonia zany dia Washington, zay ilay izy zay a, ho an'izay mbola tsy mahafantatra moa zany, fa zay dia amin'ny manaraka indray, fa zay aloha andehandeha kely sady mivarivarotra akondro ihany zay a, veloma e!